Salut daholo nareo. Hitanareo le étudiant naratra be, somban'ny gendarme ny tarehy, ny loha no nivizena, lohan'le étudiant no nivizena satria be felonana pory le gendarme, tondro pory, de lohan'ny olona ampiasainy amin'ny fianarana no vizena amonoana an'le étudiant. Ny zavatra hita koa de maninona ny olona tsy miaraka manao grevy miaraka amin'ny étudiant? Zavatra hita koa, maninona reo candidat amy CC10 reo hoe ho an'ny vahoaka sy ny tarin'ireo tsisy hita pory mitsangana miaraka amin'ny étudiant? De maninona koa ny soi-disant intellectuel tsisy mitsangana miaraka amin'ny étudiant? Donc mba omeo crédit fa tsisy megary ty zanga moa natao amelona andry coucou. Donc zay no ina moa tiako tenenina ndry ny ataony amelona ny tena andry. Donc je continue. C'est juste hallucinant, tsy misy mihetsika any zareo. Sa ve zany le monsieur mpanao politika pory rehetrarehetra reo, le miteny hoe rehefa natao, rehefa hoe natao, rehefa ny sasany nifidianana moa, sasany tsy nifidianana, fa rehefa nipetraka anazy ny place-ny de tsisy mihetsika pory daholo de ny sasany koa kanosa-po fa mody miteny hoe hitsangana ho an'ny Madagasikara sy ny tariny, satria mbola manaraka ny fomba fisainany néocolonialiste. Jerenareo koa olona dondrombelona be tary, tena mampalahelo be ne le izy e, olona dondrombelona be tao amin'ny Jeux olympiques. Ny zavatra hitako be dia be manao manohana anazy, fa étudiant mianatra ny loha no miasa étudiant mianatra aloha no miasa fa tsy ny aninany. De izy indray ny ataony olona maniny izy indray ny tsy ny zareo indray ny tsy nrarainy ny vahoaka rehetrarehetra. Tena c'est vraiment le hoe loi de la médiocrité mihitsiny, tena dondro pory mihitsiny, dondro pory ny olona tohanana, fa ny olona mahay tsy tohanana fa elonana pory. Tena le ao anatin'le tanareo le fomba antsika malagasy, le maniny maniny be zany, tsy any am'le fomba antsika malagasy tsara, fa any amin'ny fomba antsika malagasy maniny maniny pory. Anteneniko anareo koa hoe ny compte quoi, de à chaque fois c'est shadowban, à chaque fois c'est ina moa no tiako tenenina, signalena isan'andro isan'andro isan'andro, satria efa nyteneniko anareo zay hoe je me fais tout le temps, tout le temps, tout le temps, comment dit-on ça, signaler. Satria maninona? Satria atahora-porony zareo. Za mijaly mihitsy na kekeran'le na ty be moka be de mahasosotay be. Donc mijaly mihitsy na kekero moka. Donc voilà, ny antsika zany ny médiocrité ny mando alohan'le olona dondrombelona pory reny zany afaka soutenevana, le olona tsy mamira pory reny zany ataony soutenevana hitanareo, satria mantsy le andry na BPCR tsy any am-paosy tay amina man zany, na BPCR tsy any am-paosy zany ny tazy, na BPCR tsy any am-paosy ny an'le andry zay mahatonga antsika Madagasikara mikorosy be. Jereo namidiny tany amin'ny tany vazaha ny îles Éparses, de mody hoe travailler en partenariat. Taiza teny sa mbola nahita travailler en partenariat miaraka amin'ireo vazaha reo? Taiza? Tsy mbola nisy hatramin'izao. Ny nataon'ireo de mandroba Madagasikara fotsiny, mangalatra ny arena malagasy, manao mafia France Afrique. Donc mampime be tena isany de étudiant toiriny zareo, tena hoe vizena mihitsy ny lohany anapotehana ny sainy. Tena ozy izy ko hoe efa antitra da antitra pory le gendarme pory, efa manone mano pory gendarme, efa tsisy ilana pory anazy iny fa efa antitra be pory reny, de mialina pory zaza vao hiakatra. Tena ny tongotra tena efa nepasana pory ry lelenina. Non mais c'est hallucinant hein. Hallucinant hein. Ratsy loha pory mihitsiny. Tena zo an'le zaza no mitaky ny bourse-ny. C'est zo an'le zaza mitaky ny bourse-ny. Nefa tenisany a, de zara tenisany ara mbola mandeha mamono olona pory indray. Reo gendarme pory reo tena olona tena tsisy ilana pory azy mihitsiny. Zany mais c'est juste hallucinant, c'est vraiment des vatatay pory. Vatatay pory. Indray ny kely katal. Indray nataon-dry ny kely katal eto amin'ny page eto. Hein? Donc zay no resaka antsika androany hein. C'est hallucinant, c'est juste révoltant be le eta le zavatra ataon-dry zareo a. Le Andry a mamaritra tanindrazana aty andafy a, de tenisany mbola mipetraka pory fotsiny daholy. Eritreretinareo tsara fa efa niteneniny hoe mandroso tsara ny zavatra atao amin'ny vazaha ao Madagasikara. Inona no tsy mazava amin'izany? Mandroso tsara ny zavatra atao amin'ny vazaha Madagasikara, fa mandroso ve ny firenena malagasy a hitsatsefan'ireo vazaha reo amin'ny tanintsika ao reo? Mandroso ve ny firenena malagasy a hitsatsefan'dry zareo ao amin'ny tanintsika ao? Ny éducation hono hoe mety tsara, taiza kosa éducation mety tsara eo? Ny fianarana amin'ny farany ambany indrindra ao Madagasikara. Ny école publique tena hoe délabré, ny instituteur tsy payé, tsy mena vola, tsy mena karama. Mandritra ny firy taona efa taona maromaro pory hatramin'izay le andro teo pouvoir teo. Mbola mipetraka pory ihany tenisany, de mbola mangina pory ihany. Ny eto dako ange izay miteny tonga nga misy miteny tsy tonga de tsy miteny pory tsony fa tonga de manao action. Tsisy fitenenana tsony rehefa ohatra zao olona efa mamaritra ny tanindrazanao zany a, atao action, mandeha manao grevy a, de rehefa ny gendarme mitifitra anareo de afaka manala ny ainy koa nareo. Olona efa tsy manaja ny zoan'ny olombelona ko inona mbola anjana sy mbola atahorana pory anazy. Olona efa ny zoanareo nefa atao manine manine. Ny olona voafidinareo efa ampidirina any am-ponja. Nareo no nisafidy anazy, droit démocratique anareo no bafoueny. Tsy tsara olona tsy tsara mijanona ambony pouvoir zany. Ary raha tsy tsika entre antsika ihany no manala an'io a, tsy tafavoaka pory io. Il faut commencer à faire des actions hein. Tanareo le volany kala miala ao Analakely ao koa miaraka am'le langafo kely iny, j'ai oublié son nom. Reny atao hoe vola maloto. De rehefa nareo hoe na zay ka zay tsy manana moyen, misy moyen tsara eo anaovana anazy, angalarana anazy. Afaka alaina pory any volan'ireo a, afaka arobana pory ny volan'ireo a, anaovana action. Vola tsy légal. Azonareo tiako tenena vola tsy légal, vola tsy illégal, vola tsy madio, vola maloto pory. De raha nareo mangalatra vola nangalarina de tsy mpangalatra nareo. Rehefa mitady moyen de eo de efa hita ihany fa nareo anie zay anie tsy afaka nareo any andafy any. Ny mpianatra ny taty andafy no nanomboka nanao ny fihetsehana ny MDRM. Ny étudiant taty andafy nanomboka nanao ny fihetsiketsehan'ny MDRM. Taty andafy je de nitatra tany Madagasikara. Raha général de Gaulle nanao antso a, de izy tany Londres. Ny action an'ny olona nefa nanao an zareo tamin'ny nanao tamin'ny résistance tao amin'ny taniny. Tsika tsy maintsy tsika tokony manao résistance, ny olona hitako hoe mahay manao résistance zao de ny olona ao Vangaindrano ao. Rehefa manao anazy atao manine maniny. Tsy que zay mahatonga je suis toujours fier d'être côteste. Satria zay tsy manaiky tsahana olona pory zany fa miseho manjakanjaka pory aminay de ataonay manine maniny.